Ampifaliana hatrany tompoko lahy sy tompoko vavy ny hitsidihanay ny tokantranonao amin'ny alalan'ity fandaharana ity. Manolotra ny arahaba tompoko, ambany hatrany ny tsindrin'ny atmosfera saika manerana ny Nosy. Araka izany dia hahazo orana tandrifindrahona mety ho arahin-kotroka ny aty amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara aty. Izay ny amin'iny fa toy izao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso e. Ny maraina dia ho avy ny orana ny aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo, raha toa ka andrahona ny andro, ny aty Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany, ary andrahona vitsy na mety hibaliaka mihitsy ary ny masoandro ho an'ny faritra sisa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina, ny aty amin'ny andrefan'i Haute Matsiatra sy Ihorombe sy ny amin'iny atsimo andrefana torak'izany ihany koa ny any amin'ny atitany. Ny hariva kosa indray dia mbola hitohy ny orana hatrany ny any Sava, Analanjirofo, mahazo an'izany ihany koa ny aty Atsinanana. Fa hanao endrika tandrifindrahona izy ny aty Nosy Be Sambirano, ny Antanimelaky, aty Haute Matsiatra sy Atsimo Atsinanana. Hanao ho arahin-kotroka kosa izy ny aty amin'ny atitanin'i Ihorombe aty. Raha toa ka hibaliaka be kosa be masoandro amin'ny ilany andrefan'i Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, torak'izany ihany koa ny any Androy sy Atsimo Andrefana any, ary andrahona na andrahona vitsy ny andro ho an'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Ny maripana ambany indrindra vao vinavina ho an'ny rahampitso dia 12 degré celsius hitantsika aty Vakinankaratra, eo amin'ny 17 degré celsius eo kosa ho antsika eto Analamanga sy ho anareo any Fianarantsoa any. Raha ny maripana ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 34 degré celsius hitantsika aty amin'ny manodidina ny Antsohihy sy Maevatanàna. Raha ho an'ny morontsiraka kosa dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 22 degré celsius eo ho eo. Raha mikasa hivoaka any ivelan'i Madagasikara ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Hibaliaka be ka be masoandro any Paris sy Johannesburg, fa hifandimby amin'ny rahona izany any Nairobi sy Bangkok. Raha ho avy kosa ny orana any Comores, Seychelles ary La Réunion, fa hanao endrika tandrifindrahona izany any Milan sy Maurice. Dia izay indray ary no azo ambara tamin'ity alina ity e. Ankasitrahanay feno ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompoko.